Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata faharoambropolo ny volana janoary tonga soa indray tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ankafaliana no iarabana sy tsidiana ny tokantranonao tompoko lahy sy tompoko vavy ireto ny lohatentsika. Man'ny asan'ny Premier ministre azy amin'izao fitondrana vaovao izao hatrany i Tsay Christian. Misy andian-drahona matevina aray masakaiky ny lakan-drano ny Mozambika amin'izao fotoana izao raha nambara ny teknisiana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro dia ina hivadika rivo-doza io andro ratsy io afaka 27 ora. Ny ora mikija tany Manjanga androany dia miakatra ny tanety ny ranomasina ka mitarika fahasimbana maro. Sokatra misy 13 saika aondrana ny tratra teny vato ny zoma lasa teo. Maniry ny toza ny fiara-miasa trano ny tompony andraikitra amin'ny bady anatrarana ny tanjona ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Any ivelany Desambre roa ny ndrehatra ho maly tao amin'ny mer Noire, olona 720 no fantatra fa maty tamin'ny dany. Ankafaliana trano tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantrano ihany koa amin'izao arivo izao ary dia asaina anao hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Izy ny zanam-pandarana teny anglisy horantsika amin'ity takariva ity ao anatin'ny etapany faharoa zay izy ihany koa ny zanam-pandarana hafa horantsika ny insolita sy ny oyanao izany fa zao aloha ndao hanaraka ny actu sy ny la une. Araky ny efa notanterina teto omaly dia fantatra fa manohy ny asa amin'ny maha Premier ministre azy amin'izao fitondrana vaovao izao ny Premier ministre Tsay Christian fanambarana izay natao teo anivon'ny fiadidina ny Repoblika izany. Mariana ihany koa tao anatin'izany fanambarana izany fa rariny raha mijanona amin'ny toerany Premier ministre mandra-pahatonga ny fiadidina ny fifidianana ny solombavambahoaka mbola notsindriana tamin'izany ihany koa fa niainga tamin'ny député maro anisa teny Tsimbazaza izany ary natolotry ny filoha Andrinirina Rajoelina midika izany fa aorian'ny fifidianana solombavambahoaka manaraka eo dia mety hisy fiovana indray amin'ny Premier ministre araka izao vaovao hitondrany mianjatao sy zora andriatsalama azy izao. Araky ny voalaza ny andiny fahefatra ny dimampolo ao amin'ny lalam-paharenana dia ny vorona toko maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena no manolotra ny anaran'ny Premier ministre. Araky ny toro-kevitra avy amin'ny solombavambahoaka avy amin'ny vorona toko maro anisa dia raha ny sy itsiny no anohizana andreo Premier ministre ny asany mandapa mbola voatazana amin'ny toerana araka izany Premier ministre lehiben'ny gouvernemanta Tsay Christian nazavain'ity fanambarana omaly ity ihany koa fa rariny raha mbola manohy ny asany mandra-pahatonga ny fifidianana député Andriamatoa Tsay Christian. Profira ihany koa fa mahatoky ny Premier ministre Tsay Christian ny filoha Andry Rajoelina antony ny tazomany azy taoriany nandraisany fahefana feno ny sabotsy teo. Mariana nefa fa i Tsay Christian dia niainga tamin'ny député maro anisa teny Tsimbazaza ary natolotry ny filoha Rajoelina. Aorian'ny fifidianana solombavambahoaka nefa dia mety hisy indray ny fiovana eo amin'ny Premier ministre ho hiatrany ny fanambarana. Tsika hoe efa manana fa afaka fotoana fohy dia tapitra ny fiatoana ampiasan'ny solombavambahoaka ankehitriny. Izany dia nanamafy ary nanamafy ny fatokisana amin'ny Andriamatoa Premier ministre Tsay Christian. Tsy ahivina fa teraka ny taona 1,770 Tsay Christian izy izay manambady ary efa niteraka roa
nianatra sy nandalina momba ny toe-karena sy ny fitantanana teny amin'ny Université Antananarivo izy ny taony 2025 nanohy fianarana tany ivelany tao Marseille ny marimarina kokoa ary nahazo ny mari-pahaizana dingana 3 momba ny fitantanana orinasa. Efa tale général ny orinasa Segren sy ny Solima ary mpandrindra national ny tetikasa entreprendre à Madagascar niaraka tamin'ny bureau irasam-pirenena momba ny asa PIT sy ny PNUD. Manampahaizana irasam-pirenena ihany koa ny tenany satria efa ministry ny fizahantany ny taona 2024 hatramin'ny taona 2023 ary solotena ny vondrona irasam-pirenena momba ny asa na ny OIT teto Antananarivo tany amin'ny Nosy Maurice ary Seychelles nanomboka ny taona 2024. Fa voatendro omaly ihany koa ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Voatendro sekretera jeneraly eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika tamin'izany Ramamonjy Arvelo Valéry, sekretera jeneraly lefitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika kosa Andriamaolodina ary isana ny talen'ny kabinetra sivily eny amin'ny fiadidinan'ny Repoblika Stéphanie Delmotte. Ankoatra ireo anefa dia efa amperinasa saingy tsy mbola nisy ny didy mpanjakana manendry azy ireo amin'ny fomba ofisialy fa i colonel Rakotonirina Lala Henry no talen'ny fiarovana manokana ny filoham-pirenena ary Andriambalo Lila no talen'ny arifentra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Aorinan'izao ihany koa dia andrasana ny fitsanganan'ny gouvernemanta ho tarihin'ny Premier Ministre Tse Christian Atrany. Avalitsika hatreny mikasika n'iny fa hojerevantsika ny vaovao mikasika ny toetry ny andro satria dia misy andian-drahona matevina raha maso akaiky ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika amin'izao fotoana. Raha ny nambara ny teknisianina mpamantatra ny mety toetry ny andro dia ahina hivadika rivo-doza io andro ratsy io afaka 27 ora efa mandeha izany ny filazana fanarana ho an'ireo faritra rehetra any amin'ny tapany atsimon'ny nosy raha tafaresaka tamin'ireo tompony andraikitra tetsy Ampandrimomby Isonia Andrenirina sy Kasin mbola manana. Afaka 40 ora na 27 ora no mety hivadika ho rivo-doza ilay andian-drahona matevina ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Manodidina ny 10 km isan'ora eo ny rivotra entiny. Efa miatra nanomboka androany araka izany ny filazana loza fanairana manerana ireo faritra any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Raha ny fanazavany teknisianina mpamantatra ny toetr'andro ety Ampandrimomby hatrany dia raha maso akaiky ny fivoarana ity andian-drahona ity izay mety hitombo hery hatramin'ny alakamisy izao. Manomboka eo amin'ny 24 alakamisy talata tsika androany larobia rapitso izy zany normalement tokony misy développement goavana dia manomboka alakamisy izy vinavinaina mandalo amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Tsy miditra anaty tany aloha ny minavinana azy fa manaraka ny atao hoe ny morotsiraka Madagasikara ohatran'izao. Na tiana zany na tsy tiana ny oram-be tsy maintsy ho avy any amin'ny faritra atsimo dia ny mety misy ihany koa ny atao hoe tafio-drivotra hoentin'ny rivo-doza vinavinaina io hatreto aloha zany vinavinaina autour 50-60 km/h aloha ny rivotra zany mbola tsy tena mahatratra n'le seuil na cyclone fandefasana alerte na cyclone aloha zany fa vokatry ny orana sy ny mety dépassement tampoka eo atsevatsevany dia efa mipetraka zany izay filazana fanairana zany ho an'ny Grand Sud Ranomanitro. Miaina kosa ny rotsakorana eto Antananarivo ho an'ny rampitso sy afakapitso amin'ny zoma sy sabotsy ihany no vinavinaina fa isy oram-be. Maripana nisy fidinana ny tany avaratry ny nosy fa vinavinaina manomboka hiverina hiakatra zany tsika manomboka eto ny tapany atsinanan'ny nosy sy ny afoatany voakasika izay fiakarana kely zay ao anatin'ny 27 ora ho avy. Tsy dia misy hoe extrême be manahoana midina be miakatra be fa somary misy fluctuation kely eo fotsiny zany maripanantsika amin'izao. 25 à 27 degré ny aty amin'ny faritry ny afoatany ny tany amin'ny tapany avaratra raha 35 degré ny mahazatra tafidina 26-28 degré zany vokatry le oram-be eo fa hiverina hiakatra rehefa satria efa mifarana ny oram-be any amin'ny tapany avaratra ny nosy. Dia ny forte pluie ny faritra Diana Sofia zany efa miala ny alerte rouge efa levé androany maraina fa ny faritra Boeny sy Melaky ary Menabe zany mbola voatana ny alerte rouge satria vinavinaina mbola hito le rotsakorana ho an'ny androany sisa zany. Efa mialevina ary tsy misy intsony ny mahakasika ilay rivo-doza Desmond ankehitriny.
zay ivony fa raha mivadika ho rivo-doza ilay faritrandro ratsy amin'ny lakan-dranon'ny mozambika dia io izany ho rivo-doza fahafito amin'ity taona ity hitondra ny anarana hoe Eketsong. Tsara ny manamarika fa tsy mbola nisy nakasika ny Madagasikara hatreto ireo rivo-doza enina nandritra izao fotoam-pahavaratra izao. Andrasana kosa ny mety fivoaran'ilay andro ratsy io na akasika ny ilana Tsimonu sy ny Natsi. Fa fampitam-baovao noho ny orana mikija sy ny amafiny rivotra any amin'ny faritra avaratra iny dia fantatra fa nisy ny fanapahan-kevitra no raisin'ny draine any amin'ireo faritra ireo arak'izany ohatra dia tsy mianatra ny mpianatra any amin'ny draine Diana, ny any amin'ny draine Boeny, ny Cisco Mahajanga voalohany sy Mahajanga faharoa, ny Cisco Marovoay ary ny Cisco Soalala. Ao amin'ny draine Betsiboky indray dia tsy mianatra ihany koa ny Cisco Maevatanana, Cisco Kandreo, ny Cisco ny Tsaratanana izay ahitana ny zapiny Tsararova, ny zapiny Kapaika ary ny zapiny Sarobaratra. Isan'ny nandraisana fepetra tsy anaran'ny mpianatra ihany koa ny draine ao Melaky. Manankera izany na ho an'ireo mpianatra miankina amin'ny fanjakana na ny tsy miankina entanina hatrany ihany koa ny tsirairay hanara-baovao amin'ny fivoarana izay mety ho isy. Fa eo amin'izay vaovao izay hatrany dia hoarahantsika fa mbola misy ny fikarohana izay atao amin'ny loza izay nitranga tetsy tsy mialonjafy ny aliny sabotsy teo. Vokatry ny fiotsahana teny tsy mialonjafy arak'izany dia razana iray tamin'ireo efatra mbola nokarohana no hita tokony tamin'ny 5 teo zazakely 3 taona mbola karohana arak'izany ireo razana 3 hafa aorian'ny fahitana ireo razana ireo miroso amin'ny fanalana ireo vato ahina iteradoza eny amin'ny faritra iny ankoa ny mpamonjy voana. Andro fahatelo taorian'ny trangany loza mbola mitoy ny fanalana ireo fotaka sy briky nanototra sy mahasarotra ny fikarohana ireo olona efatra mbola tsy hita hatramin'izao. Efa nampianto ny sampany BMH ireo sampana mpamonjy voana androany satria efa manomboka mahay ny fofony ireo mpikaroka. Ndraiky amby folo zany ny maty dia ny 3 velona, efatra amby folo zany ny victime efa azo zao hatreto fa ny victime mbola jerena zany dia anakefatra. Zay zany tena isa définitif tsara zay efatra zay fa somary efa misy indice kely ihany mety ahitana an'le ambiny anakefatra zao hatreto aloha mbola tsisy hoe hita efa le fofona zany efa mahery fofona zany dia efa fantatra hoe ato zany efa localisé zany mety misy indice fa izy lalina be zany ny anjaran'le tany dia mbola manilika an'le tany tsikely. Mbola ny fahitana azy efatra aloha ny lara-pahamena ho azy ireo saingy aorian'izay dia irosona avy hatrany ny fandraisana fepetra amina vato tsy lavitra ny toerana ny trangany loza. Vato izay atahorana mbola iotsaka ary mety hitarika fahavoazana. Taorian'ny Costa zany dia teo amin'le toerana eny lelan'le bolonga tany niaraka tamin'le hazo io dia lasa ohatra misy toerana malaladalaka izay nefa tao anatin'ny tany anjery nisy vato bolonga mbaty tao ao anaty misy bolonga mbaty maromaro dia mbola tafajanony ambony eo zany ery amin'ny tranondro masery ery ambony ery izy ao fa efa vita moa zany ty fitadiavana ny razana eo ty dia manomboka manala an'le vato miantokantona mbola maromaro ny vato miantona ambony eo. Mandra-piandry an'izay nefa efa tazana teny an-toerana ihany koa ireo tompo-trano manodidina mitaon'ireo ambinentana sisa simba. Izy ireo izay resy lahatra tanteraka amin'izao fotoana ny handao ity toerana ity ary hanorina fiainana vaovao. Fa tena potika daholo satria tonga dia tototry le fotaka sy le rano izy dia potipotika daholo sy hipetraka eto zay tompo. Zora ny zavatra azo dia mbola petraka eto e. Ny toromarika moa zava ho azy fa tsy maintsy miala amin'ny toerana zany zay dia ny razana mony anay atao amin'ny salle d'œuvre no atao amin'ny Saint-Joseph anondrasana. Ny tena izy aloha zany dia tsy azo hiverena satria manao récupérable zay entany azo récupérena fotsiny le olona zany fa ny fiverena aloha tsy possible intsony mihitsy. Tafiditra anatin'ireo faritra mena tandindomindoza indrindra amin'ny fiotsahan'ny tany ny eny Amboripotsy, Andafiavaratra, Manjakamiadana, Andohamandry sy Ampamarinana raha ny fanazavany avy eo anivon'ny BNGRC. Ankoatra izay dia trano 400 taokady lalana isan'ireo avo petraka ihany koa no mila andraisana fepetra hafindra monina noho ny vato ahina ikrosy tsy lavitra nantsahana andrina.
iverenantsika ny mikasika izay toetrandro sy ny fahasambahana entina izay indrindra tao Mahajanga aoriny reto dokam-barotra reto. Ary mbola izay vokatry ny oram-kija izay hatrany no tanterina aminao tany Mahajanga androany dia maro ny vokatra tsy nateraka izany tany an-toerana. Isan'izany ny fiakaran'ny ranomasina eny Antanety, eo ihany koa ny fiakaran'ny rano any amin'ireo faritra iva misedra olana amin'ny resaka jiro sy rano ihany koa nefa ireo mponina any Mahajanga mitondra ny antsipirian'izay vaovao izay ary ny mpano gazety any an-toerana Tantely Vandriamina. Faritra maro no efa dobo rano miakatra ny avon'ny ranomasina. Nirotsaka tsy niato ny orana tany Mahajanga androany tontolo andro. Vokatr'ilay andro ratsy ao amin'ny faritry ny lakan-drano Mozambika. Nitondra rivotra ny fofofofo izany ary nampiakatra avon'ny ranomasina. Toy ny eny amin'ny bord de la mer, nampiakary ny onjany eny amin'ny arabe avokoa, ny vato be teny amin'ny sisiny rehetra. Betsaka ireo azo tapaka eny amin'ny sisin-dalana ary saika efa ahitana fiakarany ihany koa ny rano eny amin'ny faritra iva rehetra. Isan'izany eo amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra, tsara rano ambany, tsy tsara rano Nosikely, ny faritra Ambalavola, Fiofio, hatrany Aranta sy ny manodidina. No io nanapa-kevitra ny direnina eto an-toerana ny hampiato aloha ny fampianarana amin'ireo sisiko rehetra ato amin'ny faritra Boeny na miankina eo na tsy miankina amin'ny fanjakana. Io fanambarana io izay mitoetra anatin'ny fotoana tsy voafetra arakaraka ny fiovan'ny toetrandro. Tetsy ankilany nanao fanentanana ho amin'ny mponina ny prefeny Mahajanga niaraka tamin'ny mpanao gazety ny amin'izao ofisiny andro ratsy izao. Mba samy haka ny fepetra-tandrify azy avy ny tsirairay fa indrindra ireo mpiandrika izay tsy tokony ampiasa ny ranomasina mihitsy aloha na ny ranomamy aza mba hisorohana ny loza. Mba tsy hiverenana ilay fahadoboana izay vonseho omaly, ny adobo ireo mpanarato telo lahy, avy nanarato teny Maroala, Amborovy. Miaina ao anatin'ny fahanginana tanteraka ny tanànan'ny Mahajanga amin'izao fotoana rehefa amin'ny andro atoandro. Miaina ao anatin'ny aizina kosa nefa rehefa amin'ny andro alina no ny fahatapahan'ny jiro matetika sady maharitra eto an-toerana nanomboka ny fiandohan'ny taona 2024 ity. Manjaka araka izany tsy fandriampahalemana mitombo ny vakitrano eny amin'ny fokontany. Etsy andaniny misedra olana ihany koa ny orinasa Riramanga ankehitriny eto Mahajanga amin'ny famatsiana rano ny mponina ka betsaka ny faritra tapaka noho ny olana ara-teknika sy fahasamban'ny fantsona mitarika izany avy any Mahavelona. Na eo aza nefa izany rehetra izany mitohy tahaka ny isan'andro ny fiainan'ny mponina amin'ny ankapobeny. Fa tapaka tanteraka ihany koa amin'izao fotoana izao ny lalam-pirenena fahenina mampitohy an'ny Ambilobe amin'ny Antsiranana. Ny fiakaran'ny renirano ny Mananjeba Marivorao taorian'ny oran-kija no niteraka izay fahavoazana izay araka ity fanadihadiana nataon'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola manana ity. Tahaka izao ny fahavoazana nateraka ilay orambe taty amin'ny faritra avaratry ny Nosy nandritra ny andro maromaro. Tapaka tanteraka ny lalam-pirenena fahenina eo Marivorao mampitohy Ambilobe amin'ny Antsiranana. Raha ny fanazavana voaray dia ny fiakaran'ny renirano ny Mananjeba no niteraka ny fahavoazana. Mikatso tanteraka noho izany famoivoizana miazo ny tapany avaratry ny Nosy iny satria ankoatra ny fahatapahany lalam-pirenena fahenina lasa ny rano ihany koa ilay fivolian-dalana na déviation namboarin'ny ministerany asa vaventy. Velotaraina manoloan'izany ireo mponina satria efa misy fiantraikany amin'ny vidim-piainana any an-toerana sahady izay fahatapahan-dalana izay satria tsy afaka mivoaka ireo vokatra. Hatreto tsy mbola misy ny antotanisa ofisialy momba ireo traboina any an-toerana. Miantso ny fitondram-panjakana hijery akaiky azy ireo kosa ny mponina indrindra ireo traboina tsy manan-kialofana. Fa anisan'ny mampijaly ny mponina amin'ny fiainana andavanandro ihany koa izay fiakaran'ny vidin'entana izay.
tato ato anefa nahitana fiakarany ary nisy ny nahitana fiainana ny vidin'izay entana izay raha ny charbon izao ohatra dia nahitana fiakarany vidiny kanefa ny vary kosa dia nahitana fidinany ny viditsolika kosa dia mijanona tamin'ny vidiny ihany araka izao vaovao angony donona Randrianarivo sy Doda Rajaanjato izao. Raha niarina fandrihatra no resahina nahitana fiakarany vidiny tato ato indrindra teto Andrenivohitra. Raha arivo sy iray alina ariary ny vidiny gony teo aloha dia niakatra 2 arivo sy iray alina ariary izy amin'izao. Ny anton'izany raha ny fanazavan'ireo mpivarotra dia ny fisiany orana mikija ka lasa lenany orana ireo saribao izay tokony amidy. Aloha miakatra kelana amin'izao tsy taloha zao izy arivo sy iray dia izao rehefa lasa 2 arivo sy iray 3 arivo ndraiky gony. Raha vidy vary kosa indray nahitana fiainana hatramin'ny 10 ariary. Ny fahatongavan'ny vary mora tsy ho ela intsony tao aorian'ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblika ny sabotsy lasa teo no anton'izany. Nanomboka tamin'ny lahady teo no niatitra io fidiana ny vidim-bary io. Amin'izao fotoana 7 alina ariary no mora indrindra amin'ny vary gasy amin'ny karazany antsoina hoe vary vao. 7 alina sy 3 arivo ariary kosa ny lasaka ny vary stock. Tafiakatra hatramin'ny 9 alina sy 9 arivo kosa ny lafo indrindra denri de luxe. Taorian'andro tsakorana le izy miovova kely vao tamin'ny fakomaly zao le vary nidina any any teny Anosy izy nidina so androany ateny nidina be. Raha mikasika ny viditsolika kosa dia azo ambara fa tsy nietsika ny vidiny hatramin'izao. Izany hoe 503 arivo ariary ny vidin'ny solika raha 204 arivo ariary ny lasantsy. Isan'ny tena indraindray mpampiasa fiara izany fidinany solika izany. Fa mifametanana ho amin'ny fampivoarana ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana na ny BAD izany. Betsaka ny asa efa vita sy vinavinaina mbola hovatsiana volatra ny eto Madagasikara manokana. Mirary ny tohizan'ny fiara-miasa draminy tompon'andraikitra hatrarana ny tanjona ho aminy izay fampandrosoana izay raraka ity vaovao izay nangon'ny JCL Anjarafeno sy Doda Rajaanjato izao. Teboka 5 no mandrafitra ny tetikasa BAD na banky afrikanina ho amin'ny fampandrosoana ho fampivoarana ny kontinanta Afrika hatramin'ny taona 2024. Fanazavana amin'ny alalan'ny famokarana herinaratra ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo, famoronana asa amin'ny fananganana orinasa maro, fampitomboana ny asa vaventy isaky ny faritra ary fampakarana ny arikaren'ny ny isambatan'olona. Ny BAD no mamatsy vola ireo tetikasa rehetra ary efa manomboka ny ampahany amin'ny asa kehitriny. Le groupe de la BAD interviendra pour apporter au gouvernement cette garantie partielle de risque pour qu'au cas où il y a un défaut de paiement commercial, que le groupe de la BAD puisse intervenir pour couvrir ce défaut, afin que le projet puisse vraiment aller à terme. Ho amin'ny Madagasikara manokana, hatramin'ny 720 miliyary ariary ny famatsim-bola anaovana ny tetikasa famokarana herinaratra vaovao ao sahanivotry. Vary ray hetsy taona ny isa-taona no ahondrana aty Madagasikara ho fanohanana ratsakafo ary piasa 2 alina no efa mahazo tombotsoa. Ho an'ny asa vaventy kosa, ity banky ity no hamatsy vola ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 430 sy 530 ary ny fahasivy izay efa andalam-panamboarana ka manodidina 200 miliyary ariary ny fandaniana natokana ho amin'izany famatsiana manontolo avy amin'ny BAD. Tafiditra ao anatin'ny fampiakarana ny arkarena ireo asa sosialy toy ny fananganana hôpitaly misy 703 arivo manerana ny nosy, 709 lava-piringa, pompo ho andrano fisotro madio miisa 10. Mandidina ny 2 alina sy 7 hetsy ireo vahoaka efa nahazo tombony tamin'izany. Pour le moment, nous sommes à ce stade. Nous, en tout cas, nous travaillons sur la structuration financière du projet. On attendait la disponibilité des études environnementales et sociales et puis la négociation du contrat de concession et du contrat d'achat d'énergie pour nous permettre d'aller de l'avant. Tompon'andraikitra vaovao no tendrena hiasa eto Madagasikara na ny fahavononany amin'ireo asa mbola ho totosaina ny tena ny ranotafa tamin'ny mpanao gazety. Fanabeazana navoaka ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ny fomba ofisialy androany ary ny datin'ireo fanadinam-panjakana amin'ity taona ity. Fantatra fa ny talata fahatelo ny volana septambra no tanterahana ny fanadinam-panjakana voalohany dia ny CEPE izany anomboka ny fahatelo amby roapolo hatramin'ny fahaenina amby roapolo ny volana septambra kosa ny fanadinam-panjakana BEPC
atao ny 7 sy ny 3 oktobra 2020 ny adina antsoratra amin'ny CAE sy ny EP ary efa manomboka ny 7 janoary ary ho tapitra ny 30 volana May kosa ny adina ambava. Mikasika ny CAP sy ny EP indray dia ny 9 sy ny 17 novambra ny adina antsoratra amin'izany raha efa nanomboka tamin'ny 7 janoary teo. Fa amin'ny 30 volana May kosa vao hifarana ny fampiarana sy ny adina ambava. Sokatra miisa 300 no tratra teny Ivato ny zoma lasa teo. Nafenina tamin'ny fomba rehetra ireto biby saika aondrana antsokosoko ireto saingy tratra ihany rehefa natao ny fizavana amin'ny toy ny fanadiadiana atao eny anivon'ny abatseranana mahakasika ity raharaha ity amin'izao fotoana izao. Zanatsokatra miisa 320 indray no tratra tao amin'ny birao ny abatseranana Mamory Ivato ny zoma fa 18 ny volana janoary lasa teo. Raha mifampitam-baovao ray nolazaina fa tao zavatra malagasy alefa ny Hong Kong no tao anatin'ilay fonosana izay nampia ihany tompona andraikitra ihany satria tsy dia fahita ny tranga toy izany. Nandray andraikitra ny avy eo anivon'ny ladoany ka ny sava avy hatrany. Nafenina tao ambanin'ireo lafika lovia asa tanana malagasy ireo sokatra ireo, nofonosana gazety ary nodidinana scotch. Natao tany anaty bakiraro aza ny sasany tamin'ireo ary baoritra maromaro nanam-paritahana izany. Efa mandeha mifanadihadiana mahakasika ity raharaha ity, ataony sampandraraha amin'ny fanaraha-maso miady amin'ny fanondranana entana tsokosoko eny amin'ny abatseranana. Raha tsy ahivina, vao ny volana oktobra 2020 teo no nahatratrara nampanao trafika na sokatra makany ivelany. Lela vola 30 tapitrisa ariary miampy eny taona hatramin'ny maizina ny saziny izy ireo tamin'izany. Anivelan'ny ny Russie. Sambo rono ny rehetra omaly alina tao amin'ny mer Noire teo ampamindrana solika tamin'ny sambo iray no ny rehetra ilay samboka nitarika izao famezana izao mahatratra 420 ireo olona maty tamin'izany. Teto amin'ny mer Noire anelanela ny Crimea sy Kerch no nitrangana izao lozam-pifamoivoizana an-dranomasina izao omaly alina. Sambo iray namindra solika tamin'ny sambo iray hafa no nipoaka ka nitarika ny famezana. Raika amin'ny 30 no fitambaran'ny olona tao anatin'ireo sambo roa ireo raha ny fanazavana ka ny 420 tamin'izy ireo no namony ainy. Olona 3 hafa ihany koa no tsy mbola hita popoka amin'izao fotoana izao. Sambany moa vao nisy fipoahana tahaka izao teto amin'ity ranomasina ity. Fa vao antso teo anivon'ny minisitra frantsay misahana ny raharaham-bahiny Eoropeana ny maso ivon'ny Italia ao Frantsa omaly hitondra fanazavana mikasika ny teny nataon'ny filoha lefitra ny mpanolo-tsaina italiana Luigi Di Maio izay milaza fa ila Frantsa no mampahantra ny Afrika amin'ny alalan'ny sandam-bola sy ny fiakaran'ny olon'ny fifindramonina makany Eropa. Nanao fanambarany Luigi Di Maio, filoha lefitry ny mpanolo-tsaina italiana taorian'ny fanambarany vondrona Eoropeana fa misy ny tsy fifankazahoana ara-diplomatika eo amin'ny Frantsa sy Italia. Nilaza mantsy ny tena fa mampahantra ny Afrika i Frantsa ary mampahazovana ny olon'ny fifindramonina. Voantso nazava izany ny maso ivon'ny Italia ao Frantsa. Io non credo che sia un caso diplomatico. Tsy misy ny tsy fifankazahoana ara-diplomatika. Raha ny eritreritro dia marina ireo nambarako. Anisany antony mampisatra ny fampandrosoana ao Afrika ny fanotan'ny Frantsa ny volan'ireo firenena Afrikana 420. Izany ihany koa no nahatonga ireo mpitsoponenina Afrikana izay mamakivaky ny ranomasina Mediteraniana ary tonga ny amin'ny sisitany avy eo. Taratra tao anatin'izay fanambarany filoha lefitry ny mpanolo-tsaina italiana izay ny fifandraisana eo amin'ny Roma sy Paris izay miaratsy kokoa taoriany nahazony eo anivon'ny ankavanana ny fitondrana ao Italia nanomboka ny volana Jona lasa teo. Eo ihany koa ny fisian'ny adi-hevitra mikasika ny sandam-bola CFA fampiasa ao Afrika andrefana sy avoany izay misy fiantraikany amin'ny la Frantsa. Iala ny actu sy ny vaovao izay nitsongadina zany tamin'ny tapany voalohany iny ireto indray no arosanao ao anatin'izay tapany faharoa izay. Mimpanabetsaka mikasika ny fiotsahan'ny tany tetsy Mahamasina ary ireo voambolana entina aminao anatin'ny teny anglisy amin'ity androany ity. Nasaina no fantarina ireo sendranay tao anatin'ny Oianao ny sainam-pirenena ny Allemagne.
lehilahy manana etim-bolo miavaka no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Irendray no anasananao anatin'izay tapany faharoa izay aza misaraka aminay ara orindry reto dokam-barotra vitsy reto.